Salamo faha-58. Ho an'ny mpiventy hira. Altaset. Miktama nataon'i Davida. Moa ny tsy fitenenana va ataonareo ho filazana ny marina? Mitsara mahitsy va ianareo, ry zanak'olombelona? Tsy izany, fa ny fonareo no amoronanareo ny ratsy. Mandanja ny fandozan'ny tananareo ety an-tany ianareo. Mivily hatrany am-bohoka ny ratsy fanahy. Mania hatrany an-kibo izy ka miteny lainga. Misy poizina tahaka ny an'ny menarana aminy, eny, tahaka ny vipera marenina izay manentsin-tadiny izy, ka tsy mihaino ny feon'ny mpanao ody, na dia izay mpahay ody indrindra azy. Andriamanitra ô, torotoroy ny nifiny eo am-bavany. Omboty ny vazan'ny liona tanora, Andriamanitra ô. Aoka ho ritra tahaka ny ranon-trambo izy, raha atraniny ny zana-tsipìkany, dia aoka ho tapa-doha ireny. Aoka ho tahaka ny lelosy izay mihalevona eny am-pandehanana izy. Aoka ho tahaka ny zaza vaky manta izay tsy mahita masoandro izy. Dia ny tsy mbola mafana ny afo-tsilo ny vilaninareo. Aoka ho entin'ny tafidrivotra ireny, na ny lena na ny maina. Hifaly ny marina raha mahita ny fahamaliana. Hanasa ny tongony amin'ny rahan-dratsy fanahy izy. Dia hiteny ny olona ka hanao hoe, Misy valiny tokoa ho an'ny marina. Misy tokoa Andriamanitra izay mitsara ety ambonin'ny tany.